Pejy ny toekarena kosa indray dia nisy ny fanadihadiana natao teo anivon'ny ministerany harenak'ibonitany sy loharanokarena strategika izay natao tany amin'ireo toerana misy fitrandrahana na izany fitrandrahana madinika izay natao tany maivatanàna na ihany koa fitrandrahana maventy toy ny tany Moramanga entina anomezan-danja ireo tombontsoa azo avy amin'ny harenak'ibonitany. Fanadihadiana izay notoanany governemanta koreana tamin'ny alalan'ny fonds COAFECMO ity fanadihadiana ity izay niarahana niasa tamin'ny banky ho an'ny fampandrosoana aty Afrika na ny BAD. Ny andinindinin'izay eo amin'ny sariny Mamy Rasamoely. Tokony isy ny fanovana sy fanatsarana ny lalàna mifehy fitrandrahana harenak'ibonitany raha ny eto Madagasikara dia eo ihany koa ny fampiarana azy, eo ny fanasaziana mifandraika amin'ny tsy fanarandalàna. Ny fitantanana tsara tantana eo amin'izay harenak'ibonitany izay mba hisy ny tamberimbidy eo amin'ny vahoaka ny mpiran'izany harenak'ibonitany izany. Atreto manko dia mbola tsy misitraka tsara izany ireo vahoaka sy ireo fitsinjara-pahefana eto amintsika. Entina nomezan-danja ireo tombontsoa azo avy amin'ny harenak'ibonitany, io no anton'ilay fanadihadiana nataon'ny ministerany harenak'ibonitany niaraka tamin'ny banky ny fampandrosoana afrikana na ny BAD izay novatsian'ny COAFEC avy amin'ny governemanta koreana. Maro ireo nisongadina tao anatin'ity fanadihadiana ity. Ny fepeza raisina maro be izy ireo ary mbola torokevitra moa ny ao izany fa hita hoe atao ngamba dia ho raisin'ny ministera ho raisin'ny fanjakana ilay torokevitra ho jerena hoe ahoana ny anatsarana satria be da be ilay torokevitra. Betsakaraka izany ireo tolokevitra ao anatin'ity fanadihadiana ity. Nous avons une étude devant nous, c'est une étude qui est en cours de finalisation, donc il y a beaucoup de recommandations très intéressantes, mais c'est au gouvernement et aux acteurs de prioriser les recommandations qui sont là, qui peuvent être mises en œuvre de manière progressive. Ce qui est important, c'est de voir un peu, moi je retiens trois points essentiels. C'est le premier point concerne surtout les textes. Je pense qu'il y a question de revoir certains textes et leur application. Le deuxième point que j'ai retenu également, c'était la question de la gestion des revenus. Et le troisième point aussi que je considère extrêmement important, c'est l'impact sur l'environnement, que tous les acteurs doivent faire beaucoup d'efforts. Manana harenak'ibonitany afaka mitondra fampandrosoana ho azy Madagasikara raha tsara ny fitantanana azy. Tamin'ny taona 1800 dia natratra 7,7 ny fahazon-dalana hitrandraka na madinika io na salatsalany na vaventy ary mbola ny 50% ny harenak'ibonitany eto Madagasikara no mbola malalaka, izany hoe tsy mbola voatrandraka raha toy ny 3,3% efa manana titra ary ny 7,0% ireo harenak'ibonitany ireo no mbola ao anatin'ny toerana arovana. Mila finiavany rehetra ny fitondrana fampandrosoana ity sehatra ity mba hipaka any amin'ny vahoaka izany. Ny anivon'ny ministera dia nanamafa ilaina ny fanapariam-pahefana mba hisitrahany malagasy any fotony ny vokatra misy eo aminy. Ho raisin'ny ministera avokoa ireo tolokevitra tao anatin'ity fanadihadiana anomezan-danja ireo tombontsoa azo avy amin'ny harenak'ibonitany ireo.